izy dia gitara nentim-paharazana niainga tamin'ny voatavo a dia langozana kininina zay zany le nahatonga an'le anarana hoe jejo voatavo ary mbola tsisy afa-tsy migasy Azy zany a dia nisy bohana palisandra dia nisy bambou dia le atao hoe penjy le penjy a maniry any ampovoan-drano lalina be dia rehefa fahavaratra zany mazava ho azy tsy dia misy fa amin'le ririnina iny a dia le lovina ohatran'izay izy dia kayamba no anarany kayambarambo azo lovina ohatran'ny zoana bakety koa izy tana bararata dia misy bohana palisandra anakiroa dia lelovina toy izay izy lafahana manodidina miakatra midina dia après izy a asiana bohana bambou zany a kloena bambou izy a dia mahazo izay efazay atany zany manena accessoire zany izy a sady percussion izy manenoneno kokoa zany izy a amin'ny palisandra azo lolovina izy a amin'ny tanana azo lolovina izy a amin'ny bagety koa mariana moa zany fa le zavatra amboarina eto a dia nezahana hololovina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria efa ela ihany no nahafantarana hoe manana karazany zava-maneno be dabe nefa tsy mety tafavoaka any amin'ny tokony ivoany le izy eo amin'ny ampiasaina azy moa zany a mampiasampiasa toyny lokotogno koa zay ndraindray amin'le endrika moa zany dia izy ny atao hoe raloba fa any amin'le nosy ravavy zany izy a ataon-jareo hoe kayamba fa tia Madagasikara izy a raloba no izy zany dia nezahana diatonika le izy satria mitosiny zao a atao hoe tosy feno fa any am'le tosy feno zany izy a lasa hoe kromatika fa mivelany a diatonika ihany mpiandreo mba ty an-tanàna ia avy any atsimo izy dia ataon'ny olona hoe jejy lava dia vita amin'ny voatavo izy a dia misy bararata na hazo arakarak'izay matera hitanao zany fa ty zao natao amin'ny bambou izy a dia natao
zay zany le izy dia miainga amin'ny gamma sy miainga koa le filine ao anatiny ilay zany atao hoe pongalahy io tena nentim-paharazana eto an-tanàna mihitsy izy fa ty zao a nindro kely aminy a novainay tarehetra mihitsy le tadiny zany nataonay tarehetra le tadiny a de oditrondry a oditrosy ty zany osy a de ty ondry misy soa anakiroa samihafa zany le de le hazo nanaovanay azy a hazondrano izy rehetra hitantsika teo ireny moa zany dia ao anatin'ny famboronana sy ny asa tanana mariako etoana fa nisy ireo zava-maneno nentim-paharazana zay ahitana ny tena maha malagasy ny malagasy.